Faly miarahaba antsika rehetra indray manohy ny fandinihina ny fianarana ny soratra masina ary tombontsoa lehibe ho antsika ny hijery lohahevitra manokana mitondra ny lohateny hoe adin'ny kintana ho amin'ny seza fiandrianana. Ankehitriny dia mialiana amin'ny lohahevitra mahakasika ny anjely ny olona. Boky maro no soratana aparitaka miresaka ny momba an'izany anjely izany. Fa ny bokin'ny Apokalypsy no boky anankiray izay isan'ny miresaka betsaka indrindra mahakasika ny momba ny anjely. Hitantsika ohatra raha mamaky ny toko voalohany. Anjely no niran'i Jesosy Kristy hampita ny hafatra ho amin'ny mpaminany Jaona hanoratra izany bokin'ny Apokalypsy izany. Ao amin'ny Apokalypsy toko faharoa sy toko fahatelo ihany koa dia mahita isika fa anjely no nirahan'i Kristy hampita ihany koa ny hafatra ho amin'ny fiangonana fito. Apokalypsy toko fahafito ahitantsika ireo anjely efatra izay mihazona ny rivotra efatra tsy hitsoka amin'ny tany. Ao amin'ny Apokalypsy toko fahafolo Anjely anankiray izay mijoro amin'ny ranomasina ny tongony ilany, ary mijoro amin'ny tany kosa ny tongony ilany, mitory hafatra ho an'ny taranak'olombelona rehetra amin'ny feo avo. Apokalypsy toko fahefatra ambin'ny folo, mbola ahitantsika anjely ihany koa izay mitondra hafatra ho an'ny fokom-pirenena, ho an'ny samihafa fiteny, ho an'ny olona rehetra, mitaona ny olona mba hiankohoka amin'ny Mpahary ny lanitra sy ny tany. Ao amin'ny Apokalypsy toko fahenina ambin'ny folo dia mbola anjely ihany koa no iran'Andriamanitra handraraka ny loza fito ho amin'ny tany. Apokalypsy toko fahavalo ambin'ny folo. Mbola mahita anjely mandrakariva isika, mitory hafatra fampitandremana ho an'ny taranak'olombelona rehetra mba tsy hankohoka amin'ny bibidia sy ny sariny, tsy hankohoka afa-tsy amin'ilay Mpahary ny lanitra sy ny tany. Ao amin'io bokin'ny Apokalypsy io isika dia mahita anjely izay miady amin'i Jesosy Kristy, ady fanaovany tsara sy ny ratsy. Anjely anankiray mivadika amin'Andriamanitra. Ilay mpitarika ny anjely, ilay filohan'ny anjely no mamaky ady amin'ilay mpahary sy mpamorona an'izao tontolo izao. Andeha ho vakintsika izany ao amin'ny Apokalypsy toko faharoa ambin'ny folo, ny andininy fahafito hatramin'ny fahasivy manao hoe: Ary nisy ady tany an-danitra. Mikaela sy ny anjeliny niady tamin'ilay dragona. Ary ilay dragona mbamin'ny anjeliny kosa dia niady nefa tsy naharesy azy, sady tsy nisy fiterana ho azy intsony tany an-danitra. Ary nazery ilay dragona, dia ilay menarana ela izay atao hoe Devoly sy Satana, izay mamitaka an'izao tontolo izao. Dia nazera tamin'ny tany izy, ary ny anjeliny koa niaraka nazera taminy. Gaga isika hoe nahoana no misy ady any an-danitra? Nahoana no misy anjely mikomy amin'Andriamanitra, miady amin'i Kristy? Nahoana no misy anjely mitaona anjely mba hiady amin'Andriamanitra? Avy aiza ity hoe anjely antsoina hoe dragona ity? Rehefa mandinika ny bokin'ny Apokalypsy isika dia mahita fa misy andininy 404 amin'io Apokalypsy io, ka ny andininy 278 amin'ireo andininy 404 ireo dia famerenana ny zavatra nitranga eo amin'ny Testamenta Taloha. Ao amin'ny Testamenta Taloha no ahitantsika hoe iza ity anjely izay niady tamin'Andriamanitra ity, iza ity dragona ity, ao amin'ny bokin'ny mpaminany Ezekiela. Ezekiela toko fahavalo amby roapolo ny andininy faharoa ambin'ny folo dia izao no ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Izao no lazain'i Jehovah Tompo, Ilay mahatanteraka ny rafitra tsara tarehy tonga marika, sady feno fahendrena no tena tsara tarehy. Ianao dia kerobima voahosotra, izay manaloka fa voatendrika ianao. Tao an-tendrombohitr'Andriamanitra ianao, tao amin'ny vato mirehitra nitsangatsangananao. Tsy nanan-tsiny ianao tamin'ny nalehanao, hatramin'ny andro namoronana anao, ka mandra-pahita heloka tao aminao. Ity anjely ity dia noforonin'Andriamanitra ho mpitarika ny anjely rehetra tany an-danitra, tsara tarehy, tonga marika, manana ny maha izy azy, tsy misy tsiny na dia kely akory aza. Fa inona ary ny zava-nitranga? Inona no niseho no lasa namaky ady tamin'Andriamanitra izany anjely tsara tarehy, Mpitarika ny anjely rehetra tany an-danitra izany. Tohizantsika ny vakiteny eo amin'ny andininy faha-17. Niavonavona ny fonao noho ny hatsara tarehinao, efa nahasimba ny fahendrenao ianao mbamin'ny famirapiratanao. Nanomboka nanana fahatsapana ho zavatra ity Losifera ity. Ny teny hoe Losifera izay niantsoana azy. dia porofon'ny fahalehibiazany, satria midika ho mpitarika ny anjely izany, Losifera, mpitondra hazavana. Teny grika anankiroa, ny teny hoe Lucy dia midika ho fahazavana. Ilay Fero dia avy amin'ny matoanteny hoe mpitondra, mpitondra fahazavana. Izy no mpitarika ny anjely. Izy no nanana toerana ambony tamin'ireo anjely rehetra tany an-danitra. Indrisy anefa, niavonavona izy ary naniry haka ny toeran'Andriamanitra. Mametra-panontaniana angamba isika hoe nahoana ary no anjely anankiray izay niforonina ho tsara no lasa feno avonavona tampoka tao am-pony, satria Andriamanitra dia fitiavana. Nanolotra ny fahafaha-misafidy ho an'ny zavaboariny Andriamanitra. Nomena an'i Losifera izany fahafaha-misafidy izany. Io ny porofon'ny fitiavana. Rehefa ongotana tsy ho eo amin'ny zavaboary ny fahafaha-misafidy, dia tahaka ny manongotra ny fitiavana izay maha Andriamanitra an'Andriamanitra isika izany. Ka izay no nahatonga an'Andriamanitra nametraka tao amin'ny Losifera ity fahafaha-misafidy ity. Nisafidiany ny hitovy amin'Andriamanitra. Nisafidiany ny handrobaka ny toeran'Andriamanitra. Nampiasainy ity fitiavan'Andriamanitra manome safidy malalaka ity mba hanehoany ny faharatsiana izay efa notsiritiny haka ny toeran'Andriamanitra. Azon'Andriamanitra natao ny namorona robot baikoana hanao izay tiany hatao fotsiny na inona na inona kanefa fitiavan'Andriamanitra ka dia tsy nanao izany izy. Izao no voambara ao amin'ny Isaia toko faha-14 ny andininy faha-12 hatramin'ny faha-14 manao hoe Endrey latsaka avy tany an-danitra ianao, ry ilay fitarik'andro zanaky ny maraina. Voakapa hianjera amin'ny tany ianao, ry ilay mandripaka firenena. Ary ianao efa nanao anakapo hoe, Any an-danitra no hiakarako, any ambonin'ny kintan'Andriamanitra no hanandratako ny seza fiandrianako. Dia hipetraka eo an-tendrombohitra fivoriana any am-parany avaratra, hiankatra ho any ambonin'ny havoan'ny rahona, ka ho tahaka ny Avo Indrindra. Izany no niatombohan'ny ota teto amin'ity izao tontolo izao ity. Nisy ota tao amin'ny Losifera, nitady ny hitovy amin'Andriamanitra, haka ny toeran'Andriamanitra, hipetraka any ambonin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Tafiditra tao aminy ny fahotana. Hitantsika ity teny hoe ota ity, fa ilay litera hoe T no eo ampovoany. Io T io dia maneho ny tenantsika, ny fizahozahoantsika, ny maha izy antsika. Io ny tao amin'i Satana, ny tenany. Te hametraka ny tenany ho eo ambonin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Te hametraka ny tenany ho Andriamanitra, ho tompoin'ny zavaboary rehetra, ho tompoin'ny anjely rehetra, ny tsiritra ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Fikasan'i Losifera ny hanana toerana ambony. haka seza fiandrianan'Andriamanitra, hanapaka eo amin'ny voninahitr'Andriamanitra. Inona no nasetrin'Andriamanitra izany fanafihana ataon'i Losifera izany? Tsotra ny valiny. Ny fitiavana no nentin'Andriamanitra namaly ny fikomian'i Losifera. Ao amin'ny Jaona voalohany toko fahefatra andininy fahafito dia izao no voambaran'ny tenin'Andriamanitra, Ary izay rehetra tia no naterak'Andriamanitra sady mahalala an'Andriamanitra, fa Andriamanitra dia fitiavana. Na dia teo ny fialonana nananan'i Losifera, na dia teo ny fikasan'i Losifera haka ny toeran'Andriamanitra, dia ny fitiavana no nasetrin'Andriamanitra an'izany. Io fitiavana io no fototry ny fanjakan'Andriamanitra. Io no setry natolotra ny fikomiana nataon'i Losifera. Nasehon'Andriamanitra fa fitiavana izy. Dia izao no voambaran'ny tenin'Andriamanitra, Efa nataonao toy ny fon'Andriamanitra ny fonao. Tsy nanaiky ny fahefan'Andriamanitra Losifera. Tsy manaiky ny fitondran'Andriamanitra izy. Tsy nanaiky an'Andriamanitra ho mpifehy an'ity izao tontolo izao ity. Natsangany ho fahavalo mihitsy Andriamanitra. Kanefa na dia izany aza, dia fitiavana no nasetrin'Andriamanitra izany fikomiana sy fahotana lehibe izany. Mety hametra-panontaniana isika hoe nahoana no tsy tonga dia nifongorona ny devoly? Nahoana no navela hanaparitaka ny faharatsiany eto amin'ity izao tontolo izao ity izy? Fantatsika tsara fa ny tetikadin'i Satana dia ny miampanga an'Andriamanitra ho Andriamanitra mpanao didy jadona, Andriamanitra tsy manam-pitiavana, Andriamanitra manapatra fahefana. Alaivo sary an-tsaina raha eo amin'ny fitondram-panjakana anankiray, ireo mpanohitra rehetra avy dia ringana, vonoina. Gadraina, saziana, atao ze andripahana azy. Azo vahana ny mpanohitra ary ho hitan'ireo vahoaka eo amin'izany fitondram-panjakana izany fa tsy rariny tokoa ny ataon'ireo manam-pahefana. Tsy hisy mihitsy mpitondra fanjakana hamono ny mpanohitra ao aminy raha ohatra ka mandinika tsara izy satria ny fandripahana azy ireny dia porofo fa mpanao didy jadona ilay mpitondra fanjakana. Andriamanitra dia tsy Andriamanitry ny didy jadona. Andriamanitra dia Andriamanitra fitiavana. Andriamanitra dia miaina amin'ny fahamarinana ary tiany ny hanaporofoantsika eto amin'ity izao tontolo izao ity fa Satana, izy no foiben'ny faharatsiana, izy no loharanon'ny fahotana. Ao amin'i Satana no misy ny loharanon'ny faharatsiana rehetra. Omen'Andriamanitra fotoana ity izao tontolo izao ity. mba ho porofo sy ho vavolombelona izany faharatsian'i Satana izany. Ary izany maha-fitiavana an'Andriamanitra izany no antony tsy nadripahana avy hatrany an'ity Losifera ity. Ao amin'ny Apokalypsy toko faharoambinifolo, ny andininy fahafito hatramin'ny fahasivy, dia izao no voambaran'ny tenin'Andriamanitra. Ary nazera ilay dragona, dia ilay menarana ela, izay atao hoe devoly sy Satana, izay mamitaka izao tontolo izao. Dia nazera tamin'ny tany izy, ary ny anjeliny koa niaraka nazera taminy. Ilain'ity tontolo misy antsika ity ny hanaporofo fa fitiavan'Andriamanitra, ary ny fitondrany sy ny fitarihany no tsara indrindra. Mety hametra-panontaniana isika hoe, Nahoana no tany an-danitra no nisy ady? Nahoana no miitatra ho eto amin'ity tany ity izany, tafiditra eto amin'ity planeta izay velomantsika ity? Tadidintsika tsara ny tantaran'ireo razambentsika fa tahaka ny nataony tamin'i Losifera no nataon'Andriamanitra tamin'i Adama sy Eva. Amin'ny maha fitiavana azy dia nomena fahafaha-misafidy izy mba hanavaka ny tsara sy ny ratsy. Izy no afaka hanapaka na hankatò an'Andriamanitra na hikomy amin'Andriamanitra. Indrisy anefa fa rehefa niditra teo amin'ny saha Edena, teo afovoan'ny hazo Fahalalana ny tsara sy ny ratsy Satana. Namitaka an'i Eva. Raha niteny Andriamanitra hoe aza ihinananareo ny hazo eo afovoan'ny saha fa ho faty koa ianareo. Nampiasa ny safidiny tamin'ny fanoherana an'Andriamanitra Adama sy Eva. Ka nanaiky ny fitaka nataon'i Satana manao hoe tsy ho faty tsy akory ianareo fa fantatr'Andriamanitra fa amin'izay andro ihinananareo azy dia hahiratra ny masonareo ka ho tahaka an'Andriamanitra ianareo hahalala ny tsara sy ny ratsy. Nampidirin'i Satana tao amin'ireto razambentsika ireto io toe-tsaim-pikomiana io manohitra izay tenenin'Andriamanitra. Indrisy, tafiditra niaraka tamin'izany ireo fahoriana, ny fijaliana, ny vokatry ny fiheverana fa ny fandikana ny tenin'Andriamanitra dia mitondra fahasambarana indrisy, fahoriana ny vokatr'izany, fijaliana, aretina, fahafatesana. Izany ny vokany. Nafoy ny saha Edena vokatr'izany fahotana izany. Ary mitohy mandripaka ny taranaka ankehitriny ny vokatry ny fahotana. Korontana etsy sy eroa ary tafiditra hatrany an-tokantrano aza izany. Ady, fahoriana, fijaliana manenika an'ity izao tontolo izao ity vokatry ny fandavana ny tenin'Andriamanitra. Inona no tokony ho ataontsika tsirairay manoloana izany faharatsiana eo anatrehan'izao tontolo izao izany? Tadidio fa mpamitaka Satana. Aoka isika tsy hanaiky ny famitahana ataon'i Satana amin'ny alalan'ny fizahan-toetra, ny fakam-panahy izay entiny. Toa mampanantena fiadanana, mampanantena fahasambarana rehefa miala amin'ny tenin'Andriamanitra isika. Kanefa, nenina, tahotra, fahoriana, fahafatesana, izany ny vokatry ny fikomiana amin'Andriamanitra. Iza ary no tompon'andraikitra amin'izao faharatsiana izao? Iza no tompon'andraikitra amin'izao fahoriana izay iainantsika taranak'olombelona ankehitriny izao? Andriamanitra ve? Andriamanitra ve no omena tsiny? Izy ve no tompon'izao faharatsiana sy fahoriana iainantsika ombieny ombieny izao? Ao amin'ny Matio toko fahatelo ambin'ny folo, ny andininy fahafito amby roapolo, dia misy fanoharana anankiray izay omen'i Jesosy. Hamaliantsika ny hoe iza moa no tompon'andraikitra amin'izao fahoriana sy fijaliana izao. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra. Matio toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahafito amby roapolo. Tompoko, tsy voa tsara va no nafafinao tany an-tanimbarinao? Koa avy taiza kosa ny tsiparifary? Dia hoy izy taminy, Fahavalo no nanao izany. Ny devoly no fototr'izao faharatsiana izao. Ny devoly ny fahavalo izay mitondra fahoriana, fijaliana, aretina, fahafatesana, mosary, izay manapaka an'ity planeta tany misy antsika ity, miaraka amin'ny fahatezerana, miaraka amin'ny famitahana ananan'ny devoly, ary mitondra eo anoloantsika ny vokatr'izany fikomiana amin'Andriamanitra izany. Fantatrao ve fa ny ray ampahatelon'ny anjely tany an-danitra no voafitak'i Losifera niaraka nazera taminy eto amin'ity planeta tany ity? Ahoana ny fomba anoherantsika ny fanafihana ataony amin'ny fitondrana fakam-panahy, fitsapana, fisedrana eo anoloantsika? Rehefa miaraka amin'Andriamanitra isika, rehefa mandray ny tanan'Andriamanitra isika manolo-tena ho an'Andriamanitra, dia azontsika atao ny hanohitra an'izany fahavalo fetsy mampiasa ny heriny rehetra handavoana ny olombelona izany. Fa maninona tokoa moa no ohatran'ny tsy manao zavatra Andriamanitra? Fa maninona no toa ohatran'ny jeren'Andriamanitra fotsiny izao fanjakazakan'i Satana mitondra fahoriana sy fijaliana eto amin'ity planeta tany ity? Tsia, tsy mitazam-potsiny Andriamanitra. Miditra an-tsehatra Izy ary manome fampanantenana feno ho antsika tsirairay avy. Teo amin'ny saha Edena, raha nieritreritra Satana fa teo ny toeram-pandreseny, teo no nandavoany ny Zanak'Andriamanitra, dia teo no nilazan'Andriamanitra fa tsy mijery fotsiny Izy. Mitondra fandresena sy famonjena ho an'ny taranak'olombelona Izy. Ao amin'ny Genesisy toko fahatelo andininy fahadimy ambin'ny folo dia izao no voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Dia hampifandrafesiko ianao sy ny vehivavy ary ny taranakao sy ny taranany. Izy hanorotoro ny lohanao ary ianao kosa hanorotoro ny ombelahy tongony. Teo amin'io saha Edena io no nanomezan'Andriamanitra ny teny fikasana ho amin'ny famonjena voalohany. Jesosy Kristy, ilay taranaky ny vehivavy, dia ho avy hanorotoro ny lohan'i Satana, hanome fandresena tanteraka ho an'ireo zanak'Andriamanitra izay ezahan'i Satana potehana andro aman'alina eto amin'ity planeta tany ity. Valiny feno fitiavana nomen'ny Baiboly antsika mikasika ny amin'ny fidiran'Andriamanitra an-tsetra mba hitondra fanavotana ho an'ity taranak'olombelona ity. Fitiavan'Andriamanitra. Ary mamerimberina an'izany mandrakariva izy. Ao amin'ny Jeremia toko faha-31, ny andininy fahatelo, dia izao no voalaza. Eny, fitiavana mandrakizay no nitiavako anao. Ny apostoly Jaona ihany koa dia manamafy an'izany. Ao amin'ny Apokalypsy toko voalohany andininy fahadimy manao hoe, Ho an'izay tia antsika ka namaha antsika ho afaka amin'ny fahotantsika tamin'ny alalan'ny rany. Tsy nitazam-potsiny Andriamanitra. Na dia afaka niteny aza izy hoe safidinareo olombelona anie ny hanota e. Tsy noterena ianareo. Efa nolazaina mialoha ianareo mba tsy handika ny teniko, kanefa mbola nandika izany ihany nareo. Azon'Andriamanitra atao ny tazana fotsiny ny vokatry ny fahotana miatraika eo amin'ny tenantsika. Kanefa, naleony namoy ny lanitra, nitafy ny maha-olombelona, nifanatrika mivantana tamin'i Satana, ary nanolotra ny ainy mba ho famonjena antsika hamaranana izao tontolo feno fahoriana izao. Apokalypsy toko faharoa ambin'ny folo ny andininy faha-11 dia izao no voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Ary izy ireo naharesy azy noho ny amin'ny ran'ny zanak'ondry sy ny teny filazana azy, ary tsy nankamamy ny ainy intsony izy na dia ho faty azy. Noho ny amin'i Jesosy Kristy, dia afaka mandresy an'i Satana isika. Noho ny amin'ny ran'ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra, dia afaka mandray ny fandresena feno isika eo anoloan'izao ady ifanaovan'ny tsara sy ny ratsy izao. Efa niditra an-tsehatra Andriamanitra. Ny tenany no natolony teo amin'ny hazo fijaliana mba handraisantsika izany famonjena izany. Satana dia niaiky an'Andriamanitra, miteny manao hoe Andriamanitra dia Andriamanitry ny didy jadona. Andriamanitra dia Andriamanitra izay tsy tia antsika. Andriamanitra dia Andriamanitra izay manapatra ny fahefany fotsiny, tsy manam-pitiavana ho antsika. Teo amin'ny hazo fijaliana dia niporofoin'i Jesosy Kristy ny lainga afafin'i Satana fa naleony azy nanolotra ny ainy ho faty noho ny fahotantsika, noho ny fanekentsika ny hikomy amin'Andriamanitra vokatry ny fiasan'i Satana eo amin'ny fiainantsika. Natolotr'Andriamanitra ny tenany hamonjy antsika. Tsy misy hantsana lalina tsy ahafahan'Andriamanitra mamonjy anao. Tsy misy toerana lavitra. Tsy ahafahan'Andriamanitra manatratra amin'ny fitiavany ny tananao. Tsy misy toerana ahafahanao miafina ka tsy ho tratran'izany fitiavan'Andriamanitra izany. Miampanga Satana manao hoe, Tsy tia anao Andriamanitra, mankahala anao Andriamanitra. Andriamanitra dia miezaka mitondra fahoriana eo amin'ny fiainanao. Miteny aminao Jesosy Kristy manao hoe, Jereo, fa efa manto anao teo amin'ny hazo fijaliana tamin'izay fotoana izay. Ilay anomboana an'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Zoma izay andro izay. Zoma izay nantsoina hoe zoma matroka. Tamin'io andro zoma io, Jodasy namadika an'i Jesosy. Tamin'io zoma io, Petera nilaza tsy mahafantatra azy. Tamin'io zoma maizina io, ireo Jiosy dia nanolotra azy mba homboana teo amin'ny hazo fijaliana. Tamin'io zoma matroka io, ireo miaramila romana namatsika ny tongotra sy ny tanany teo amin'ny hazo fijaliana. Tamin'io zoma io, ny Andriamanitra Ray dia efa tsy nahajery intsony rehefa tonga vainganota Jesosy Kristy. Tamin'io zoma maizina io dia nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy. Naondry ny lohany ary natolony ny fara fofonainy hamonjeny anao. Tamin'io zoma io dia nentin'ireo mpianatra mba ho alevina ny fatiny. Ny sabata dia nitsahatra tao am-pasana Jesosy. Sabata izay maizina teo amin'ny tantaran'ny tany ihany koa. Natsapan'ireo mpianatra ny amin'ny fahoriana lehibe satria tsy teo intsony ny Tompony. Kanefa, rehefa tonga ny andro alahady, nihoby aleloia ny anjely, nitsangana tamin'ny maty Jesosy Kristy, resy ny fahafatesany ary niporofoiny ny faharatsian'i Satana, niporofoiny fa fitiavana izy, mandresy ho anao ihany koa ny fahafatesana, manolotra fandresena ho anao. Mety miatrika fahoriana ianao. Mety miatrika fitsapana sy fakam-panahy mafy ankehitriny. Miteny aminao Jesosy manao hoe, efa maty ho anao aho. Efa nandresy ny fahafatesana. Efa natolotro anao ihany koa izany fandreseko izany. Jesosy Kristy dia miezaka miaro antsika mandrakariva eo amin'izany ady fanaovan'ny tsara sy ny ratsy izany. Ary manome ny toky ho antsika eo amin'ny Isaia toko faha-41 andininy fahafolo manao hoe, Aza matahotra ianao, fa momba anao aho. Aza miherikerika foana, fa izao no Andriamanitrao. Mampahery anao aho, sady mamonjy anao, eny mitantana anao amin'ny tanana ankavanan'ny fahamarinako aho. Io Jesosy Kristy, ilay tonga olombelona io. Io Jesosy Kristy, ilay maty teo amin'ny hazo fijaliana io. Io ny Jesosy Kristy izay mifona ho antsika eo an-tanana ankavanan'ny Ray ankehitriny. Io ny Jesosy Kristy ilay niara-nahary ny lanitra sy ny tany tamin'ny Ray. Io Jesosy Kristy io. Io ny tia anao ankehitriny ary miteny aminao manao hoe na dia feno fahoriana aza ity izao tontolo izao ity, na feno fijaliana aza, na miantra aminao aza ny aretina ankehitriny, tsy hanapaka mandrakariva Satana. Efa resin'Andriamanitra Satana. Efa resy izy. Ary eo amin'ny Apokalypsy toko faharoapolo andininy fahafolo dia miteny Jaona manao hoe, ary ny devoly izay namitaka azy dia natsipy tany amin'ny farihy afo solifara izay misy ilay bibidia sy ilay mpaminany sandoka koa, ary ampijaliana andro aman'alina mandrakizay mandrakizay ireo. Satana dia efa fahavalo resy, ary efa ampahitan'Andriamanitra antsika amin'ny alalan'ny teniny izany faharesen'i Satana izany. Na manahoana na manahoana olana eo amin'ny fiainanao, na manahoana na manahoana fahoriana izay lantsaintsika, ireo adin-tsaina, ireo korontana, ireo hetraketraka ataon'i Satana eo amin'ny fiainantsika, tadidio fa fahavalo efa resy Satana. Fa Jesosy Kristy kosa dia hiteny aminao manao hoe, Atolory ahy ny fonao, mba hanolorako anao ny fandresena izay eo am-pelatanako. Hiarovako anao amin'ny fanafihan'i Satana. Hiarovako anao amin'ny fakam-panahy izay ataon'i Satana isan'andro isan'andro hanapotehana ny fiainanao. Tianao ve ny hiaraka mandresy amin'i Jesosy Kristy? Tianao ve ny hiaraka mandova ny fiainana mandrakizay amin'i Jesosy Kristy? Tianao ve no isan'ny mpandresy eto amin'ity sahan'ady ity. Atolory an'i Kristy ny fiainanao, fa Izy no hanolotra anao ny fandresena izay efa eo am-pelatanana. Andeha hiandany amin'i Kristy. Andeha hametraka ny fiainantsika eo am-pelatanan'i Kristy. Dia homba antsika Izy, hiaro antsika ary hamponina antsika ao amin'ilay fiainana mandrakizay izay omany ho antsika tsy ho ela intsony. Amen.